Tojo kolikoly ve ianao ka te hitoroka amin'ny alalan'ny aterineto? Midira ary ao amin'ny tranonkalan'ny Bianco, www.bianco-mg.org. Mety avokoa izay navigateur ampiasainao. Rehefa tafiditra ao amin'ny tranonkalan'ny Bianco ianao, tsindrio ny Faire une doléance en ligne, avy eo dia tsindrio indray ny Déposer votre doléance anonyme. Afaka misafidy ianao ny teny ho ampiasainao na anglisy na frantsay na malagasy. Raha toa ka efa nanao fitorohana ianao teo aloha, ampidiro eto ny code izay efa nomena anao. Raha tsia, tsindrio eto amin'ny Cliquez ici pour lancer une alerte. Vakio fepetra voasoratra ary mariho fa namaky izany ianao. Avy eo dia tsindrio ny Suivant raha handroso amin'ny dingana manaraka. Vakio ihany koa ireo tsara ho fantatra mikasika ny fiarovana anao mpitory ary aza adino ny manamarika fa namaky izany ianao ary azonao izany. Avy eo dia tsindrio indray ny Suivant raha mbola hanohy. Raha toa ka hiverina kosa dia tsindrio ny Précédent. Aorian'izay dia misy fanontaniana maromaro ireto apetraka aminao. Efa nanao fitorohana ve ianao na nametraka fitarainana momba ny vaovao tianao taterina? Valio eny na tsia. Raha toa ka eny ny valin-teninao, dia farito mazava tsara hoe taiza ary tamin'iza. Oviana? Bianco taiza no nanaovanao izany? Ary soraty eto ny laharan'ny antontan-taratasy izay nalefanao. Fanontaniana manaraka, Karazana fandikan-dalàna manana endrika kolikoly inona no taterinao? Mariho amin'ireto safidy ireto ny valin-teninao. Fantatrao ve ireo voakasika fa nanao ilay fandikan-dalàna ara-kolikoly? Valio eny na tsia. Raha toa ka eny ny valin-teninao dia farito eto ny mombamomba ireo olona voakasika. Inona ny sehatra voakasika? Safidio ary tsindrio izay valin-teninao ary mariho ny anaran'ilay entité. Faritra taiza no nitrangan'ny kolikoly? Safidio amin'ireo faritra 22 ary mariho etsy amin'ny ilany ny distrika sy ny commune. Fantatrao ve hoe oviana no niseho ilay tranga? Raha toa ka fantatrao ny daty marina, soraty eto. Raha toa ka fantatrao ny vanim-potoana, dia mariho eto hoe oviana ka hatramin'ny oviana. Raha tsia, tsindrio ny Non. Aorian'izay dia soraty eto ny mety ho sandan'ny fahavoazana. Inona ny toerana misy anao? Mariho amin'ireto safidy ireto ny valin-teninao. Raha toa ka mahafantatra vavolombelona ianao, dia soraty eto ny anarany. Raha toa ka mahafantatra ny olona manana ny porofo, dia soraty eto ihany koa ny anarany. Ankoatr'izay, fintino anaty fehezanteny fohy ny tranga izay notaterinao, ary farito hoe ahoana ny fomba nisehoan'ilay tranga. Mba ho tena marim-pototra ny tranga taterinao dia ento ny porofo ka tsindrio ny Ajouter un fichier, ary ampidiro ilay porofo ary tsindrio ny Ouvrir. Farany, aza adino ny manindry ny Envoyer. Raha toa ka hiverina, dia tsindrio ny Précédent. Rehefa vita izay rehetra izay dia misy code omena anao ary rehefa miverina mitoroka ianao dia iny code iny no ampiasaina fa tsy miverina manao dénonciation vaovao intsony. Fanamarihana kely, rehefa azonao ilay code dia tehirizo tsara fa iny ny ahafahanao mitohy hifandray amin'ny ekipan'ny Bianco.